Somary verena tsika kely ny tontolo ny fanabeazana na azo efitrano vaovao ny sekoly fanabeazana fototra etsy ivandry nasiam-panavaozana tokoa mantsy ny fotodrafitrasa tao amin'ity sekoly ity noho ny fanterany ary niara-ny asa tamin'ny fanaovana izany ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny vondrona filatex efitrano fianarana misa telo arivo isan-taona ny tokony ahorina araka ny fanampina napetraka ministeran'ny fanabeazam-pirenena na ny melanja lehibe ny fiaramiasa eo amin'ny sehatra tsy miakina arak'izany ny ministera ahafahana manatanteraka izany tanjony izany ary dia nahitam-bokany tokoa izany borofony izany nitokanana tampomba ofisialy ny sekoly fanabeazana fototra etsivandry izay vokatry ny fiaramiasa eo amin'ny fivondrona filatexa sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena araka nyresantsika matetika foana dia misy efitrano sekoly a telo arivo isan-taona tokony ahorina ny vitan'ny fanjakana amin'ireo a roanjato dikan'izay tsy maintsy miaramiasa amin'ireo a tsy miankina isika manentina azy ireo amin'ny andraikitra tokony ho raisina amin'ny fanampiana fananganana fotodrafitrasa dia efa mandeha tsara zany amin'izao fotoana izao a nametraka avy ny sehatry ny fanabeazana ny vondrona filatexa araka ny mahaorinasa mandray andraikitra azy nanampinanaio zany ny zareo ministera ny amin'ny ina ny afaka ifanampiana dia nanangana zao trano zao zahay a misy efitraefatra dia nyroa amin'le efitra ho an'ny ankizy kely fandray karavola zareo amin'ny titony ity zany araka ny tanara zao dia ny efitra roa ho an'ny klasy de septième dia amin'izay zareo mba afaka mianatra zany a maraina sy ariva ohatrany ankizy manomana fanadinana rehetra dia tsapanay hoe tena zava-dehibe eo amin'ny fanolokoloana ankizy a sy ny fianarana ny famakiam-boky dia nanolotra zahay a bokoko botonne de bouchard ho an'ny ankizy amin'ny karabola dia boky fianarana amin'ny teny français a sy calcul ho an'ny classe de septième afaka fahasairanana arak'izany ny epp ivandry noho ny fihitaran'ny fotodrafitrasa ao aminy hoy kosa ny talia ao toerana zay zany tokony mba anana préscolaire mba anana bibliothèque nefa dia tena juste be sany place ray anakidimy ho an'ny t1 t2 t3 t4 t5 zay mpianatra misa ianjato ny beazina ao amin'ny epp ivandry ho iantrano ny taletsekoly fantatra nandritra ny fotoana fa ty epp ty ny fahaefatra nitohanany vondrona filatexa